fandaharana Météo indray tompoko manolotra ny arahaba ho an'ny isam-baravarana. Dia ny mousson any Italie hozy ny fiteny malagasy no mandrafitra ny toetry ny andro amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Ny tsioka miovaova kosa ny any amin'ny faritra hafa. Dia miverina tsikelikely ny oram-baratra manerana ny nosintsika ary hitohy izany ato anatin'ny 3 andro ho avy. Fa ho amin'ny rahampitso malaina aloha no jerentsika voalohany. Hanorana tandrifin-drahona ny morontsirak'i Mahajanga iny. Hanorana tandrifin-drahona fa mety hisy kotroka indraindray ny any amin'ny morontsiraka atsimo andrefan'i Madagasikara. Andrahona kosa ny andro ny faritry ny afovoantany fa hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia tsisy resaka fa dia hanoram-baratra manerana ny nosintsika afa-tsy ny any amin'iny morontsiraka afovoany atsinanana iny no hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny maripana indray dia mbola midanika dia midanika no ho fahatsapantsika ho amin'ny rahampitso. Ny maraina izao dia 17 hatramin'ny 19 degre celsius no voatombatombana ety amin'ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa. Any amin'ny faritanin'Antsiranana any manodidina ny 23 hatramin'ny 24 degre celsius tahaka izay ihany koa ny aty amin'ny faritanin'i Mahajanga, 23 degre C ny any amin'ny faritanin'i Toamasina ary any Toliara any dia 23 hatramin'ny 25 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana mafana indrindra izao dia any Analalava sy Antsohihy, 35 degre, tahaka izay ihany koa any amin'iny distrikan'i Maevatanàna iny. Dia ho entinay hiampita ranomasina kely vetivety aloha isika amin'ny alalan'ireto vina ny toetry ny andro manaraka ireto. Hifandimby ny rahona sy masoandro raha ho amin'ny rahampitso any Paris, Milan sy Nairobi, andrahona any Bangkok. Hanorana malefaka ny faritr'i Johannesburg. Ho an'ireo nosy manodidina an'i Madagasikara indray dia hanorana hatrany any Seychelles sy Comores. Haka endrika tandrifin-drahona izany any Maurice sy hifandimby rahona sy masoandro à La Réunion. Dia izay aloha ny fiteny malagasy, ny météo no resaka eto. Mametraka ny mandra-peo tompoko.